Notolohan'ny fitondram-panjakana jiro mandeha amin'ny herin'ny masoandro ireo distrika maro amin'ny faritra Betsiboka. Anisan'izany maheva tanàna, zava-dehibe ny fahazahoana ireto jiro ireto, tsy eo amin'ny fanomezana endrika ny tanàna ihany fa araka ara-pandriam-pahalemana ihany koa. Andeha arahantsika Lova Ramanantsoa. Notolorana fitondram-panjakana lampadaira misa 8700 ireo fokontany tsinjara amina kominina misa 13 ao amin'ny faritra Betsiboka amin'iny lalam-pirenena fahaefatra iny. Ho an'ny distrika maheva tanàna manokana izay nisoloan'ny préfet de police teny Andriamatoa Bazezy Klavelavanombe dia ezaka lehibe avy amin'ny fitondram-panjakana izao famatsiana jirony tanàna izao. Tombo lehibe ho an'ny distrika ny maheva tanàna moa izany ny fahatongavan'ny zao hazavana zao, satria tsy vitany hoe ainginy tanàna le izy manera manaraka ny lalana RN4 iny fa matiena ihany koa ny tsy fandriam-pahalemana amin'iny route nationale iny, ka sorana be dia be ny fitondram-panjakana zay tsariana ny Ramatoafilo andro ny anena Rajoelina mijery ny ety fotony ary tanteraka tokoa izao fa tsy misy distrika adimo zany raha eto Madagasikara. Noraisin'ireo ben'ny tanàna avy amin'ireo kominina anazy tombontsoa ao amin'ny faritra Betsiboka tamin'ny pompo ofisialy ireo lampadaira sy takamoho mandeha amin'ny herin'ny masoandro. Vokatry ny fiaramiasa amin'ny ministeran'ny angovo sy ny jirama ary ireo tompon'andraiky mpanjakana ao toerana no nahafanina natanteraka izao hetsika sy tetikasa fitondrana hazavana ny tanàna no sady ady tao amin'ny hitsy fisian'ny fandriam-pahalemana izao.